Lalagna misy isan'andro isan'andro e. Son Excellence Monseigneur Vincent Rakotozafy, evekan'ny diosezin'i Tolagnaro. Révérend Père Casimir, vicaire général ny diosezin'i Tolagnaro. Ny pretra, ny filoha sy ny komitim-piangonana ary ny kristianina rehetra eto amin'ny paroasy katedraly Tolagnaro dia faly manasa antsika rehetra mba hisaotra an'Andriamanitra ka hiara-hiombavaka amin'ny fankalazana ny fetin'ny Masindahy Vincent de Paul, mpiaro ny fiangonana paroasy katedraly. Ka noho izany indrindra dia indreto ny pretra sy ny komitim-piangonana eto amin'ny Ekary katedraly Tolagnaro hanome fanampim-panazavana ho antsika mahakasika izay fetim-piangonana izay. Ny faha-27 ny volana septambra moa no ankalazana ny Masindahy Vincent de Paul ary misongadina manokana izany raha ho an'ny paroasy katedraly dia mpiaro io paroasy katedraly io manokana izany Masindahy Vincent de Paul izany ka ny fankalazana moa izay hotanterahina dia hatomboka ny faha-27 io volana septambra io ary hofaranana ny faha-30 ny volana septambra. Koa dia anentana sy anasana antsika mianakavy izay mpiara-mivavaka kristianina eto an-tampon-tanàna sy ny manodidina mba hiara-miombom-bavaka amin'izany vanim-potoana lehibe izany. Araka izay voalazan'i Mompera izay moa izany dia manamafy satria fetim-piangonan'ny katedraly io dia misy ny tridium, izany hoe misy 3 andro iomanana. Ka amin'ny lakamisy faha 27 ny volana septambra dia io moa izany no tena fankalazana fety Masindahy Vincent de Paul dia misy lamesa ao amin'ny katedraly amin'ny 6 ora hariva. Ny andron'ny zoma faha 28 septambra dia misy ihany koa ny fankalazana ny sakramentan'ny fampihavanana na ny konfesy izay anasana antsika ihany eto amin'ny katedraly amin'ny 6 ora hariva. Dia ny andron'ny asabotsy faha 29 ny volana septambra kosa amin'ny 6 ora hariva ihany dia misy ny fampahafantarana ny tantaran'i Masindahy Vincent de Paul, ka nangatahana manokana hanao an'izay fampahafantarana izay ny Mompera Père Pierrot, Lazariste io, no sady miandraikitra ny Chapelle Mariac. Ka izay fampahafantarana ny tantaran'i Masindahy Vincent de Paul izay no ravahana amin'ny antsam-panahy izay ataon'ny kristianina, ataon'ny chorale, ny fikambanana masina sy ny vondrona eto amin'ny paroasy katedraly. Ny ivon'ny fankalazana moa izany dia ny alahady 30 septambra ho avy izao, lamesa tokana ny eto amin'ny paroasy katedraly dia amin'ny 8 ora maraina tsy diso, ka ny fanombohana izay sorona masina amin'ny lahady izay dia any amin'ny tokotanin-dry Masera ao amin'ny Saint Vincent de Paul dia manomboka ny sorona masina, dia miakatra aty amin'ny katedraly moa izany dia mitohy izay sorona masina izay. Amin'ny atoandro dia misy ny sakafo nofon-kena mitam-pihavanana izay atao ety amin'ny presibitera no sady faranana amin'ny sahoby lehibe izay andraisan'ny vahoakan'Andriamanitra, ny fikambanana, ny vondrona sy ny kartie ary ny tanora amin'io fotoana amin'ny lahady io. Hamafisina ihany koa moa izany fa amin'io andro lehibe io, amin'ny maha fetim-piangonana azy, dia misy ny fiarahabana ireo ray aman-drenim-piangonana. Eo moa izany ny mompera vikera jeneraly, eo ireo pretra miasa eto anivon'ny fiangonana sy ny filohan'ny komitim-piangonana. Dia manarak'izay ihany koa, amin'io andro io ihany koa no hitsofan-drano ireo tanora izay hamonjy ny JMJ any Mahajanga. Ireo tanora eto anivon'ny paroasy katedraly moa izany dia amin'ny alahady amin'io fetim-piangonana io no hitsofan-drano azy ireo. Araka ny voalaza rehetra teo izay moa, na izao fijoroana sy fisehoana amintsika izao dia efa manambara sady ny fahavononana amin'ny fiatrehana an'izany fetim-piangonana izay iarahantsika manatanteraka izany. Koa dia manentana antsika mianakavy tsy hijanona amin'ny lafiny ara-materialy fotsiny amin'ny maha-fety azy fa hiroso bebe kokoa amin'ny lafiny ara-panahy amin'ny fiatrehana sy fanatanterahana ny fiombonam-bavaka ao anatin'ireo andro 3 ankalazana an'izay fetin'ny Masindahy Vincent de Paul izay, indrindra moa ny andro ivon'ny fankalazana dia ny alahady faha-30 ny volana septambra izay. Koa dia efa mirary soa antsika sahady. Koa enga anie Andriamanitra no samby hanampy antsika hahatosahantsika sy hahazahoantsika izany fotoana izany. Miara-dalana amintsika isan'andro isan'andro e ny Tompo.